Manoloana ny zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Izay tany filaminana izay vondrona ny tafika malagasy, ny polisy firenena ary ny zandary firenena dia manao izao fanambarana manaraka izao. Voalohany, mitovy soa tsara ny fifidianana ny filoham-pirenena fiodinana voalohany izay nataontsika tamin'ny 7 novambra 2020 lasa teo. Maneho ny fisaorana ny mpiraitanindrazana izahay, ireo izay nandray anjara rehetra na mivantana na ankolaka tamin'ny fametrahana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana nandritra izany fotoam-pifidianana izany. Faharoa, ny fotoana endrasana ny valim-pifidianana dia fotoana mety mitarika fifanoherana ara-kevitra na mety fifandrafiana mihitsy aza amin'ny samy mpiraitanindrazana. Noho izany, entanina ny ankolafikery rehetra hitandro hatrany ny tombontsoa ambonin'ny firenena ka ametraka ny fitoniana ho zava-dehibe. Fahatelo, tany tandalàna i Madagasikara. Ny mpitandro filaminana dia mampitandrina ireo rehetra tsy ankanavaka izay mampiseho fihetsika miendrika fiantsiana ka mbola hitady hambolokorontana indray eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy mendrika ny aina izany intsony ny firenena malagasy ko aoka hanana fihetsika misy fitoniana ny rehetra. Fahefatra sady farany, entanina noho izany isika rehetra hiandry ampahatoniana ny vokam-pifidianana ofisialy izay mifanaraka amin'ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny firenena. Ho an'ny tanindrazana.